dia raha mbola ao aminao koa ifanamasina io a dia anana fiainana sy fiadanana ianao. Anana fiainana sy fiadanana ianao raha mbola ao aminao iva izay fanamasina zay. Ary famelan-keloka amen'Andriamanitra teny avana dia izao tsy hoe akory hoe asa-pitsarana fotsiny manafaka tamin'ilay oziny fatorana lalàna teo hoe milohan'ny lalàna ianao a dia rehefa nanaiky Jesosy dia hoe ho afaka izay fatorana lalàna zay. Tsy izay fotsiny any fa sady famelana inieloka izany a no fanarenana indray ilay vokatry le eloka. Izay zany le fitiavana manova le fo. Ary zay le fiadanana le riavana. Zay le fiadanana. Zay le tononontsika amin'ilay hira isan'andro hoe ahora le tononkira teo. Tsy tadiditsika lahy tikitenareo. Ahora le tononkira teo. Iadana sy finatra samyra tokoa izahay. Mahatsapandrety ve zany zao tsika amin'izao fotoana izao manao an'izany tononkira izany. Raina tompo fa tsika rehetra dia samy maniry an'izany a fa tsy vita fanarinam-bava zany. Sengers. Para o futuro, enviar a brisa.
dahulu katakanmu bukannya sisa sitraku wala inaliti fanana manzaka uduri itenaku nifuku lisayu anu bwana manja patapichenyaku fiana vireri nuita vilifian na kwajiza sinya sambarana numenawa Talawa Pembelani yang disuguh Fapalu Tatamilawa Tuhu Kirizai Kami ye Sakachari Nuyana Radiyana Macamisa Sumana Akisai Nitenaku Nifuku Sayu anu bwana manda patapichenyayu fiana vireri nuita vilifia na kwajiza sida sambarana numenawa nitenaku nifuku nisayu lalu bwana manda patapichenyayu fiana vireri nuita vilifia na kwajiza sinya sambarana numenawa sinya sambarana numenawa sinya sambarana numenawa
Vavaksika to misotranao eram-po eran-tsainy zahay Andriamanitra raina io noho ny sabata feno fifaliana nomenao anay tamin'ity tontolo andro ity. Ianao amindra fo aminay amela ny elokay raha nisy tsy nifanaraka tamin'ny sitraponao vitanay. Ankehitriny ody indray zahay amonjy ny tokantranonay avy amakivaky indray ny herinandro vaovao izay anomboka tsy ho ela. Mametraka ny fiainanay isam-batan'olona eo an-tananao zahay. Ampio zahay amin'ny fanatanterahana ny adidy izay miandry anay eo amin'ny fiainana andavanandro. Omeo anay ny fahendrena avy aminao. Enganery eo afatra ny tovozonay teto tamin'ny alalan'ny teninao masina, ny hira izay noventesina mba tsy handalo fotsiny izy ireny fa hitoetra ao am-ponay ho vasy ary ho fiarovana ho anay ho amin'ny androm-piainanay sisa. Tonononay arangatanay amin'ny anaran'i Jesosy ilay fatianay irery ihany izany vavaka izany. Amen. Amen.